Vahiny, voalohany soraisintsika amin'izao atoandro izao ary dia ry zareo avy eo amin'ny groupe-ny ahitantsika ny Nia, eo ihany koa I Andriamatoa a Christoval. Miarabanareo roa mirahalahy tonga soa amin'ny fahitalavitra amin'izao atoandro izao. Araka ny fantatra dia isy ny fankalazana ny 20 taona izay nijoroany tarika ny na ny groupe-ny. Misy ve tompony hetsika izay ho karakaraina hoentina ankalazana izay 20 taona izay? Miarabany anay dia miarabany mpijery rehetra, tatapitanàna manjanga sy manodidina rehetra. Misy teboka lehibe efatra zany ao anatin'ny fankalazana ny 20 taona ny groupe-ny. Ny teboka voalohany dia ny fivoahan'ny album izay efa nivoaka tamin'ny volana septambra lasa teo zany ny album izay ity moa izy tia. Misy hira 20 zany ao anatiny no niazana hoe natao amin'ny vidiny mirary. Efa misy amin'ny librairie rehetrarehetra eto Mahajanga sy ao amin'ny shop Liantsoa. Izay ny teboka voalohany. Dia ny teboka faharoa zany dia ny casting voix d'or féminine. Izy io zany dia natao hitrandrahana ny talentantsika vehivavy, ataoko hoe vehivavy, fa na ianao tovovavy na ianao renim-pianakaviana zany dia ka mahatsiaro ianao fa manatalenta amin'ny feo zany fahaizana mihira, dia hitrandraka an'izay izay satria izay raha teo moa ny asa sy mahay matematisanay amin'ity 20 taona ity zany mba hivoahan'ilay talenta le tsy miseho. Tiako manamarika fa ny zavatra ohatr'izao zany dia occasion tena tokony ho araraotintsika satria ho anay taloha zao tamin'ny andro tele anankiray ngamba nisy teto Mahajanga nisy fifaninanana atao an'izay a, izay no sehatra anankiray hoe nivoahanay zany ka zao izy ty moa zany sady lalao a no anararotantsika anehonany talenta. Ary ny amo teniko foana hoe io talenta io a raha vao tsy avoaka dia mitovy amin'ny tsy misy ihany. Dia Christoval mbola mafy an'izay rehefa avy eo a ny fisoratana anarana zany dia mifarana amin'ny 5/8 ny volana oktobra avy zao amin'ny 20 ratoandro. Ny casting zany dia ho ataontsika eo amin'ny Real BR ho tournena izy io, dia alefa eto amin'ny fahitalavitra ny M3 TV sy ny eo amin'ny onjapeo ihany koa, dia amin'ny 20/20 ny volana oktobra avy zao. Dia ny teboka fahatelo zany a sady goavana indrindra dia ny fampisehoana tokana izay ho ataona izay moa zany efa 20 taona ny mahery no tsy nivoaka, tsy nihira, tsy hitan'olona ka dia io zany ohatra ny fampisehoana analana vokona izay taona maro tsy niakarana tsehatra izay a dia hoezahanay atao izy io. Efa nomanina, efa nanomboka tamin'ny voalohan'ny volana aogostra izay efa nanomana anazy io ka za tsy teny hoe perte izay tsy ho avy a fa no teneny kosa dia hoe azo fafinaretana, azo fianjany hira sy mozika zany a izay ho avy amin'ny fampisehoana io. Dia ny teboka farany moa zany a dia ny cabaret izay anasana ny fankaty rehetrarehetra sy ny fianakaviana manontolo. Ny toerana moa mbola ho lazainy an-tany fa miandry ny confirmation kely an'izay izahay a amin'ny 23 décembre zany no anaovana izay ka dia izay zany izy amin'ny ankapobeny fankalazana 20 taona amin'ity taona 50 soa arivo ity. Christoval, ny ene zany dia ny lamba ihany koa nanao izay manaraka an'izao lambavao izao. Tsara manamarika moa izay moa dia ao anatin'ny fanentanana ihany ene, mbola tsy ao anatin'ny groupe-ny ia fa ao anatin'ny fanentanana. Fa ny zavatra tiantsika resahana eto angamba ny ene dia ho anareo izay vehivavy na ataontsika hoe efa nahazoazo taona ao anatin'ny fahateto ity, tsy mampaniana fa dia tongava zany na manao an'izay fisoratana anavana izay, zany hoe ny zavatra tsy afa-mavintsika eto zany a tsy amafisitsika dia mila ny feomangatsika vetravetra ho aseho amin'olona zany izy io a, dia manainga antsika vetravetra atsika tovavy a na ny ankizy a tsisy fetra taona izy io, na ihany koa efa zokojokony na anao kano fahiny ianao na anao efa groupe-ny ianao a dia tongava amin'ny kastiny io zay fa dia mahafinaritra be fa avoa izany ny talentanao a amin'ny fotoana anehontsika an'izay talenta izay.
araka ny voalazan'ny teo dia misy teboka efatra no entina anamariana ny fankalazana izay faharoapolo taona izay a, eo ny fivoahan'ny album, eo ihany koa ny castine fampisehoana tokana ary ny kabare. Singariko manokana mikasika an'ilay album araka ny voalazana teo efa folo taona ny irana izay ianareo talohan'izay a, dia tsy hita tamiko koa nareo teo a, dia niverina indray eo amin'izay i album misy roapolo ny hira ao anatiny izay nyfikarinareo izay hoe hira vaovao avokoa vareo sa misy ireo hira taloha izay nampandahana anareo? Araka ny fangatahan'ny mpakafy moa izany dia misy hira taloha tao tsy nikitihanay mihitsy ny nanaovana ny klipa, misy kosa nahatsaraina kely a, dia misy ihany koa izany a hira vaovao be, ohatra izao ilay andesa flera hitantsika mandeha amin'ny tele ireny a, dia tafiditra ao anatiny atokako anao a, misy ny hirany Desi sy Miray izay nahafantarantsika ny groupe ny hatramin'izay a, dia efa roapolo taona moa dia ny fananina natao roapolo mihitsy ny hira ao anatiny izany a, mba himarikena an'ilay 20 ans d'existence izay. Raha ho raisiko indray koa la teboka faharoa mahakasika an'ilay castine, rehefa vita ny castine dia atao ahoana ireo ankizy ireo na ireo olondehibe atrika ny ireo ankizy ireo moa izany mazava ho azy tsy hoe azafady tsy ankizy a, fa satria araka nyteniko izy tovala teo tsy ferana la taona izany a, tsy ho avelanay fotsiny amin'izao izy izany a, fa ho atosika ay arak'izay azonay atao izany, ohatra ohatra amin'izany fanosehana izany ny fanomezana azy hira, fampidirana azy studio, ny fanomezana azy klipy sy ny filansena anazy izany a, dia anoana azy arak'izay herinay sy izay tratra anay izany izay a, dia io moa izany a ny essentiel izany dia avoaka aloha hitan'olona aloha ilay talenta, fa io raha vao tsy avoaka anay io mitovy amin'ny tsy misy ihany a, dia avoay aloha dia ho atosika antsika arak'izay azo atao izy izany a, mba ho tonga amin'izay hatravavy kokoa, maninona moa mba ho lasa matianina tanteraka izany tsika amin'izay talenta nomen'Andriamanitra antsika izay. Ary fampisehoana tokana ve efa fantatra ihany koa atao aiza ilay izy sa hoe mbola miantso? Ny concert izany a dia ho atao amin'ny fahatelo ny volana desambra avy izao amin'ny tranobeny kolontsaina. Izy io izany emea dia raha ny endrika ny groupeny moa izany dia efa tsy vahiny amintsika antsika mifanena foana, any anaty bus, any bazary, any am-piangonana, any anaty bajaji, fa raha izay ngambany a dia tsy ilana fanentanana intsony fa ny eo amin'ilay mozika izany a, le valorisation an'ilay mozika izay izany dia hiezaka, ary tiako milaza amintsika eto Mahajanga izany fa io fampisehoana amin'ny fahatelo ny volana desambra io izany no isan'ny fampisehoana avolenta indrindra ho ataon'ny groupeny, tena hoe andaniana vola tsy tokony tsy foroana mihitsy eo amin'ny fanamafisam-peo, ny jiro, ny haingotsehatra, ny organisation en général izany, ny répétition moa izany na ny famerena dia efa nanomboka tamin'ny voalohany volana aogosta izay, ary ny musicien hiaraka aminay amin'io izany a dia musicien tena nitsongaina sy ny fantenana, musicien tena matianina sady musicien tena sérieux no hiaraka aminay izany a amin'io fampisehoana io izay sy aina moa mazava ho azy a, dia ireo voix d'or izay hipotra amin'ny castine amin'ny 22 io izany dia hiara-piara-peo aminay ao daholy zay voatsonga amin'io izany, dia ny mpitsara amin'ny castine io moa izany a mpitsara ny fantenana ihany koa efa matianina tanteraka amin'izay resaka hira sy mozika izay a, ka dia tsy misy atahorana, misy ny loka ho zaraina avy amin'ny mpanohana sy ny mpikarakara, dia efa voalazako teo koa moa ilay fanosehana azy amin'ny fidirana studio sy ny klip, misy ihany koa ny loka manokana avy amin'ny groupeny izany. Onoa ny alohan'ny fanentanana le voix d'or ve ny hira anareo ve no hanaovandry zareo castine sa zay hira fananinay mihitsy izy ity eme izany a, tsy ny limitena hoe hirany groupeny, raha mahirany groupeny io izany vao mainka tsara, fa navelanay izy anana safidy malalaka izany a, tsy antery ny olona, ary zao anankiray ny feo no tsaraina, ny feo ihany no tsaraina, fa tsy tsara ny endrika sy ny akanjo sinsisa izay, fa ny angavianantsika fotsiny izany amin'ny andro anaovana azy amin'ny 22 mba mitondra namana antsika, satria misy ihany la traky kely raha vao mandeha re izany amin'io, satria misy mpitsara maromaro hitsarantsika, dia mba mitondra namana maromaro tsika ankahery, fa ilaina izay supporter izay rehefa hanao n'ity zavatra ity moa tsika, fa tsika koa moa nanao zavatra raha tsisy bojery a, dia ohatra ny hafahafa ihany zay. Aiza ary ny fisoratana anarana ary ny farana amin'ny vena? Ny fisoratana anarana moa izany dia efa nanomboka tamin'ny voalohany volana aogosta, efa azontsika atao ny manantona aty amin'ny M3TV, M3FM, dia misy ihany koa moa ny larana 033-74-812-32 na 034-14-812-32, 33-74-812-32
na 34-14 832 dia mampirisika antsika rehetrarehetra araka ny teny Kristoval teo fotoana izao anararotantsika amoana an'ilay talenta miafina any anatintsika any ka dia mahaiza manararoatra re Kristoval fa nytanana ya ho antsika vehivavy vetravetra zany na vavy hoe mahatsapa hoe vehivavy ianao a fa tsy sarimbavy dia tongava misoratra lavana zany fa dia ampiasanao maly zany fankalazana faharoapolo taonany groupiny io tongava daholo tsika vetravetra dia amin'ny castinio ampianareo zany la namanareo a zay nandray anjara atosika atsika izy tongava nareo manotrona an'io a castinio satria io zany izy no anehoana lanzany hoe manam-peo izy a aseho ny talentiny dia afaka ny teniny nivina teo zany a ny teo a zay tafita amin'io zany anao klipy iboaka tele amin'izay nareo amin'io zany anao klipy a ary tsy alaza eto mahajanga fotsiny fa hoezahana hobozena eran'izao tontolo izao fa tsy eto madagasikara fotsiny araka otokelany tokoa fa mbola anatin'ny zavakanto antsika ebe a akoatra izay somary mivoaka kely hoe azadiny ny kopikoletsika video dadilovsy klomajanga mapitso ok eniary dia misaotra anareo roa mirahalahy ny vahiny teto amin'ny fahitalavitra tamin'izao atoandro izao